Eny tompoko miarahaba anareo mpijery a. Allô? Allô? Fa iza ty elah? Tsika zay lahy kely ty misy fotoana e. Tsy tena azafady lesy Rajim fa tena tsy tratrako le fotoana amlah. Taona e, zay moa le maha gasy ko. Ha! Tsy mba manaja fotoana. Zay zany le hoe fotoam-pitan'ny gasy an! Ya, tsy mahaleo sampona ka. Ah, yes ay. Eny tompoko, miarahaba anareo mpijery fahita lavitra izahay eto amin'ny Tsy mahaleo ny sampona. Ah, dia faly miarahaba antsika rehetra rehetra ihany koa izay mpanaraka ny seraseram-pifandraisana tsy ankifidy na inona io na inona io eto amin'ny Tsy mahaleo ny sampona. Ie, ny sampona moa zany Rajim tsy maintsy misy foana amin'ity live ity. Fa raha tsam mbola teo Barry a! Sa miarahaba anao Kwisi? Ya ya mbola tsara, ino vaovao ny reninao tany? Ah tsara be mba Rakaly e! Fa dia faly ny fo maheno hoe malalaka dia malalaka hono ny fanehoan-kevitra eto an-tanàna e! Hatrany atsimo, avaratra, andrefana, atsinanana, Dago manontolo zany tonga dia pigeon malalaka e. N'inon'inona mety ho tsy fitovizan-kevitra amin'ny filoham-pirenena dia tsy azonareo iadian-kevitra amiko kosa ny fanajako ny fanehoan-kevitra. Aro riaka araka ny lalàna no napetraka fa tsy fanampenam-bava. Fanajana ny zo fototra izany ary takian'ny lalàmpanorenantsika rahateo. Mba miangavy anao aho vakio ny andininy fahafolo sy faha-iraika ambinifolo ao amin'ny lalàmpanorenantsika. Voalaza ao fa iantohana ho an'ny rehetra tsy azo ferana ny fahalalahana maneho hevitra sy miteny raha tsy hoe, ary ity ny zava-dehibe, ary io no toa adinon'ny sasany nefa tena Tokony ho tadiana foana dia hoe ny fanajana ny fahalalahana sy zon'ny hafa. Noho izany rehetra rehetra izany ary dia andeha isika hiaraka mitazana maso tsy miangatra ny tahirin-tsary izay efa nisy tany aloha tany izay mampiseho an'ity hoe fahalalahana maneho hevitra ity. Efa firy taona marina moa izay izany no nalalaka ny fanehoan-kevitra? Euh. Sa ny tamin'ity ihany ve? Hatramin'izay angamba ka. Dia ndeha mba hojerevantsika izay a! Dia mba amin'ny maso sy ny fo tsy miangatra no hijerevantsika an'izay. Samy manana antsoina hoe fahalalana mihitsy angamba. Tsy mbola iray volana akory izay, tahaka izao ny sary tetsy Analakely. Tsy nahazo nanao zumba ny filoha Ravalomanana sy ny ekipany. Ny MLE moa dia sasatry ny miarina. Ity ny sary herintaona lasa izay. Mpitandro ny filaminana tahaka izao no niandry rehefa nihevitra ny handevina an-dRafahafahana ny olom-pirenena. Tsy mahagaga raha nampiaka-peo ny Amnesty International. Laza vao tsy iray volana akory izay fa mihemotra isika eo amin'ny fanajana ny zon'olombelona sy ny fahalalahana. Tsy nisy tsy nahazo ny anjarany, ny mpianatra nitaky ny fanatsarana ny sosialiny, ny mpampianatra mpanabe voadaroka. Soamahamanina moa saika isan-kerinandro no kofonina tamin'ny baomba lakrimôzenina, tsy manaiky ny didin'ny be sandry nataon'ny sinoa sy ny mpitondra fanjakana. Jereo ve natao an'ilay namanay Soamahamanina hoe tena nivesarana sazy any. Inona ny heloko eo nivesarana herintaona sazy mihantona izy. Tena ho anay malahelo aho natrehan'ny zava-misy fa zay moa izany nataony an, dia mbola tsy fantatra izay mety ho tohin'ilay izy fa malahelo aho ary zay mbola mangataka ihany ny hoe aza asiana fanenjehana mihitsy ho anay Soamahamanina. Fahalalana maneho hevitra hafa ny nambaran'ny vava, hafa ny atao any an-kianja. Fampihorohoroana, fampitahorana ho an'izay tsy voavidy vola. Yo! Zay no masaka Rajim a! Hay de ambava homana zany de rehefa mivadika moa zany ny anona de ambava homana de ankibo voky a! Mieritreritra. Hay fa Mieritreritra. de mametraka ny fotoana manaraka zany a amin'ny tsy mahaleo ny sampona zay tsy ho ela.